Omeko anao tsisy fetra ny fitiavako rehetra, satria ianao no nahay nanintona ny fo. Raiso re raha sitrakao fa tsy hanenenanao. Omeko anao ny fiainako tontolo. Omeko anao laloko izay mety ho fanirian'ny fo. Ny masonao, ny tsikinao, nambabo ahy tokoa. Omeko anao fitiavana izay rehetra irinao. Raiso fa ho anao irery izaho. Izay sitrakao. Dia manjary tiako kokoa. Satria ianao no andry ankinan'ny foko. Izay maminao. Manjary mamy ihany koa. Omeko anao, omeko anao ny fiainako. Omeko anao ny tanako hitantana ny dianao. Io ty voninkazo sy hanafosafo indraika. Omeko anao ny heriko izay vitako rehetra. Raiso fa ho anao tsy misy fetra. Izay sitrakao, sitrakao, dia manjary tiako kokoa. Satria ianao, satria ianao no andry ankinan'ny foko. Izay maminao, manjary mamy ihany koa. Omeko anao, omeko anao ny fiainako. Izay maminao, manjary mamy ihany koa. Omeko anao, omeko anao, omeko anao omeko anao ny fiainako. Tsy manana lehibe afa-tsy ny dia hatramin'ny ho fatin'ny fitiavana. Aleoko lavitra ny andro lavany fandavan-tena. Satria Kristy no fiainako sy amin'ny fitiavako. Inona lehibe afa-tsy tia, dia hatramin'ny ho faty ny fitiavana. Aleoko lavitra ny andro lavan'ny fandavan-tena, satria Kristy no fiainako sy an'ny fitiavako. Ho fitiavana ao am-pon'ny fiangonanao, ho fitiavana ao am-pon'ilay reniko, ho fitiavana ao am-pon'ny fiangonanao, ho fitiavana ao am-pon'ilay reniko. Ianao ihany Jesoa no mahafaly ny fanahiko, satria ity foko ity dia te hitia anao doria. Tsy manenina nanolo-tena tamin'ny fitiavana. Tsy niavina afa-tsy ny fahamarinana. Ianao ihany Jesoa no mahafaly ny fanahiko, satria ity foko ity dia te hitia anao doria. Tsy manenina nanolo-tena tamin'ny fitiavana. Niavaka afa-tsy ny fahamarinana. Ho fitiavana ao am-pon'ny fiangonanao, ho fitiavana ao am-pon'ilay reniko, ho fitiavana ao am-pon'ny fiangonanao, ho fitiavana ao am-pon'ilay reniko. Ho fitiavana ao am-pon'ilay reniko. Ny fo sy fanahy tena rehetra, tsy misy fetra. Na aiza na aiza aleha n'inona atao, foko ho anao, hiderana anao Tompo. Izaho manontolo hanandratra anao, tiako indrindra ô. Izay moa no lehibe mihoatra anao, ry Andriamanitry ny Andriamanitra. Lefitra mihinana ny lehilahy rehetra hietsika hiaiky fa Jeso ianao no Tomponay. Izao tontolo izao hiala hiaiky fa anao ny hery. Iza no lehibe mihoatra anay fa mahery toy ny mahery ianao. Izaho lehilahy, izaho samy anandrape ka hidera toy ny rano be ny firandraonany mandrakizay ho anao Alfa sy Omega. Izaho lehilahy, izaho samy anandrape ka hidera toy ny rano be ny firandraonany mandrakizay ho anao Alfa sy Omega. Mandrakizay ho anao Alfa sy Omega. Faly miarahaba antsika amin'izao harivariva izao ary mino aho fa na eo ara ny olana amin'ny fiainana rehetra dia salama salama tsara tsika rehetra ary miarahaba antsika amin'ny izao harivariva any an-tokantranonareo izao. Arahabaina anareo any Genève Kopatanana ary misaotra mahatsiaro sy manaraka. Nareo any raha tsy diso aho toa confinement oui ça va Tantine Kaisolo, tena confinement nareo raha tsy diso aho an. Bonsoir daholo Monsieur Steve Johnson sy ny karazany. Oui, hiresaka momba ny tsy maintsy resahana iny zavatra navoakan'ny FMI iny an, ary tsy maintsy dinihana ihany koa hoe aiza ny portée an'iny, inona no mety vokatr'iny any amin'ny vilia sy ny lasantsin'ny Malagasy ao anatin'ny fiarany izany. Ok ary, ndao ary tsika hiresaka ihany koa tsika momba ny hoe mandroso mihemotra fa fitarihan-tsaina, fitarihan-karazan'ny hoe tatasika foana moa no ataontsika amin'ny voalohany ka dia ndao ary araho. Resaka be ny hoe lasa aty ivelany ny filoham-pirenena ary ao no miteny hoe any ve izy? Azafady tompoko, azafady an, miala tsiny an, fanafody iny tsy maintsy sotroiko. Ao ny miteny hoe any ve izy? Manontany izany hoe any ve izy? Ao no miteny hoe ah aty izy, tsaho, tsy fantatra intsony an, ny zavatra mitranga. Izao no zavatra azo tonina, azo sintonina amin'izany zavatra rehetra izany. Tsisy manakana ny filoha, filoham-pirenena. Olombelona ohatran'ny olona rehetra ihany izy, hanana an'izany atao hoe liberté de circuler na liberté, fahafahana mandeha any am'izay tiany andehanana. Ny Malagasy angamba no tsy manana an'izay raha atao ny tena compte, satria raha mba te handeha le Malagasy manam-bola, mba te hahita an'izany Frantsa, dia na visa ara mbola tsy azo ary tsy mbola problema sy olana be ihany koa. Zany hoe tsy tena manana an'le liberté de circulation kely, de circuler kely le gasy zany raha ny tena marina. Ny filoham-pirenena afaka mandehandeha. Raha manontany tena ianao hoe inona ary inona ny anton'ny Malaga- mahatonga ny Malagasy sahirana mieritreritra an'izany, ka manjary mametraka resaka hoe lasa namangy ny vady aman-janany izy, dia ao ny gazety mpanohana an'azy manao spéculation hoe mety noraisin'ny Ingahy Emmanuel Macron angambany izy, ny amin'ny fandraisana ao amin'ny palais-n'ny Elysée tompoko, dia fantatry ny mpanao gazety malagasy izany fa mody manavendrana ny Malagasy izy, dia misy programa, misy agenda, sauf exception hoe urgence, mipetraka tsara sy voalamina tsara. 2 volana na 3 volana mialoha. Izany hoe farafaharatsiny izany iray volana e. Izany hoe raha handray an'ingahy Andry Rajoelina izany ny filoham-pirenena frantsay ingahy Emmanuel Macron dia tsy maintsy hitantsika ao anatin'ny agenda-n'ny filoha ny an'olona misy transparence. Tsy maintsy hitantsika eo izay, kanefa ny na ny any amin'ny minisiteran'ny intérieur na ny any amin'ny minisiteran'ny affaires étrangères dia tsy misy fandraisana ny filoha malagasy. Dikan'izany izany tena visite privée mihitsy ny visite-ny aty. Fa tsy le visite privée zay na hoe visite officielle no olana amin'ny Malagasy. Tsara ihany manko ny mifanazava ny resaka sy ny hoe inona no tena resaka tokony hipetraka amin'ny zavatra ohatran'izany. Zao le izy an! Raha ohatra zao ny filoha koreana avaratra, tena miasa izy amin'ny développement, fametrahana ny notoriété an'ny fireneny, mivoaka izy any Corée dia tsy dia misy olana amin'ny Koreana loatra. Azonareo? Tsy dia misy olana amin'ny Koreana loatra ary au contraire amin'ny Koreana ara sinona hoe mivelatra sy mijery ny mahasoa antsika ny filohantsika. Izany hoe raha reny ry Kim Jong Un reny izany, reny filoham-pirenena sinoa reny dia tsy mbo de mandeka hoe iny mandeha tonga tsy nantsoina any amin'ny firenena. Izany hoe raha ohatra izany filoha sinoa izany Xi Jinping, filoha sinoa tonga aty Frantsa, tena za miteny aminareo fa na visite privée ara dia tonga dia mitsangana daholo ny fiarovana mena suite mena garde du corps, équipena maina, équipena mihitsy garde du corps ara. Raha olona ohatran'ireny tahaka an-dry Kim Jong Un, ry Jinping no tonga aty Frantsa, na mety hoe filohan'ny Afrique du Sud ohatra. Ny Malagasy tonga aty, ny filoha malagasy, ary tsy fantatro mihitsy an no mahatonga an-dry zareo ohatran'ny hoe lamaody ny hoe mipetraka aty le vady aman-janaky ry zalahy dia Cyril Ramaphosa aloha ny anaran'ny filoham-pirenena afrikana tatsimo. Dia ohatran'ny hoe tena rehareha zany ny hoe mipetraka aty ny vady aman-janaky ry zalahy, kanefa ny an'ny olona raha mivoaka an'izany firenena izany izy, Afrique du Sud no akaiky antsika indrindra, Île Maurice koa akaiky antsika, Seychelles koa akaiky antsika. Ohatran'ny mbola tsy naheno aho hoe izany filoha Seychellois izany manana trano any Angletera. Mbola tsy henoko izany. Fa andao tsy entina amin'izay ihany le resaka fa entina amin'ny tena izy hoe, ny an'olona zany raha mivoaka dia mitady fahasoavana ho an'le fireneny. Le antsika sady tsy hita ao anatin'ny hazandahany no tsy fantatra hoe lasa aiza lery. Inona ny antony andanany any? Lasa mipetraka le fanontaniana satria maninona? Eo mihitsy ny fanontaniana no mipetraka hoe maninona izany fanontaniana izany no mipetraka hoe fa lasa aiza lery e? Inona nataon'i lery ihany e? Mipetraka le fanontaniana. Raha ohatra zao Ramafoza zany zao de raha ohatra izy mankany Angletera dia fantatry ny vahoaka sud afrikana ny antony andanana any. Jinping raha ohatra mankany Etats-Unis dia fantatry ny vahoaka sinoa ny antony andanany any. Kanefany, inona ny antony hisian-tenan'ireo firenena ireo? Kim Jong-un, anisan'ny firenena emergent ireo. N'inon'inona lazainy izany Corée du Sud izany, Corée du Nord izany, henjana be izany. Ho an'izay mbola tsy tany aloha dia mino ny firesaky ny mpanao gazety mpanao conspiration reto, mpandoto e, dictateur e, sy ny karazany. Anisan'ny firenena madio eto ambonin'ny tany izany Corée du Nord izany, averiko ihany. Anisan'ny firenena madio eto ambonin'ny tany izany Corée du Nord izany. Izay fotsiny dia efa tsy voavidinao vola. Any Corée du Nord raha sanatria ara latsaka ny poketranao eny an-dalana dia misy olona mihazakazaka manome anazy anao dia zavatra anakiroa no tenenina aminao hoe tsy fanariana fako ety an-dalana ary mitandrema fa very ny taratasinao, raha very ny taratasinao dia sahirana ianao. Izany hoe raha ny poketranao izany ny very any Corée du Nord dia lazainy hoe narianao teo io dia mihazakazaka izy manolotra anao amin'ilay izy na amin'ny fomba anankiray indray koa mihazakazaka izy kitikitika ny lamosinao hoe eh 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 azafady ramaseo kely le poketranao an. Izany hoe misy autodiscipline izany ny olona samy olona mifampijery ary mifampiteny, tsisy hoe tezitra, tsisy hoe ty koa miseho milay. Fa raha ny filoham-pirenena izany no anontaniana hoe inona ny antony andehananao any? Maninona ianao no lasa any? Tsisy valiny izany an! Iretsy firenena mandroso iretsy nefa ny tadidiko tsara le minisitra maorisianina hoe. Asa angaha mividy chocolat izy zay na misy premier ministre suédois koa, zavatra kely no vidiny tam'le carte-n'ny fanjakana, tonga de midémissionne, voatery ny démissionne. Io zany tsy fantatra ntsony ny dépense aty, na dépense amy fanjakana na dépense any lery. Ny olona tsy manontany hoe nankaiza ianao Ramaphosa na hoe inona nataonao any, satria inona ny antony? Mandeha le firenena, mandroso le firenena. Maro ny mahantra any Afrique du Sud fa tena miasa ary tena misikim-ponitra le fanjakana. Miezaka mitady solution isaky ny gouvernemanta zay mipetraka. Mandeha le firenena any Maurice. Mandeha le firenena any Corée du Nord le araky ny hazavaiko teo. Ka na tsy hitan'ny olona ary Kim Jong-un nandritry ny 2 volana, dia tsy olana tamin'ilay Koreana. Niasa saina izy hoe, ny nampiasa saina azy ary dia hoe marary hono ilay filohanay, sanatria ve maty ilay filoha? Miasa saina daholo izao tontolo izao. Fa andramiko fotsiny ny hoe zany hoe Andry Rajoelina zany no tsy hita amin'ny Malagasy mandritry ny 2 volana hoe faly ny Malagasy ary manao fety tompoko ô! Manao fety ny Malagasy, ay zara ary lery tsy hita. Mandreraka ny mahita ny tavany isan'andro amin'ny télé. Dia io indray Radoka sy Dedaka. Asa inona ny idiran'ny vola na idiran'ny sakafo any am-bilanin'ny Malagasy dia pompiana an'ity vary stock, stock tampon nomena ny olona any amin'ny sopitry ny Madagasikara tompoko ô! Ho pareny anie izany e! Tena manompa anie izany e! Any an-tranon'andriana ianao no manao fady. Io andriana io tsy mihinan-kisoa, tondrahanao kisoa. Manompa anie izany e! Manota fady izany. Ka normal raha mipetraka le fanontaniana hoe fa nankaiza lery e? Aiza lery e? Efa izay manko le le fitenin'ny bobaka amin'izao fotoana izao. Ny maro dia tsy miteny hoe fa nankaiza le filoha e na akaiza lery. Aiza lery e? Nen'i lery izany ny vady aman-janany mipetraka any an-dafy. Dia ny Malagasy no ampijaliany eto amin'ity firenena ity, jereo anie tsika mianakavy e! Raha mba hita amin'ny Facebook ny zanany sy ny Instagram, Rolls Royce ny tomobiliny, ary tsy mbô gasy akory reto namany, ary reto namany boay kely tsy mipi-bolo fa kiamboto kely ery no manao Tsinontsinona ny anaran'ity Madagascar, ty filoham-pirenena malagasy, godogadou sais pas quoi, il a dit ce petit enervant. Dia ataovy tsara zany hoe aiza ho aiza ny catégorie anao ry malagasy, ry Madagascar. Ao anatin'izany revy rehetra zany raha manontany ny olona hoe oh le président Cyril Ramaphosa est parti à l'extérieur. Ny olona tononina tsara hoe président. Xi Jinping, ah inona ity izy teo? Andraso manahirana koa moa ny Jinping, Xi Jinping, Jinping. Tononina tsara ny an'olona avec tout le respect. Ny anao raha miresaka momba ny filohanao ianao dia hoe lasa aiza lery. Any aminareo any hono lery. Alatsiny aho fa za tsy atao hanara-body an'i lery a. Tsy andeha hanaraka azy foana hoe lasa atsy hono izy de lasa ary hono izy de ohatran'izao hono zao ny zavatra ataony aty de vérifieko kely fa hoe raisiny Emmanuel, inona ny vérifieko an'izany? Tout simplement jerena fotsiny ny agenda-n'ny filoham-pirenena aty de hita hoe tsy ao izy. Sauf hoe raisin'ny second couteau nga, zay ndray zavatra hafa zay. Ka matoa Mada Gougou, oui voilà. Et c'est la honte, il nous fout la honte comme j'ai dit et je n'arrête pas de dire, comme l'autre. Mipetraka le fanontaniana satria le filoham-pirenena tsy anino tsy aninona. Terrain de foot iray ny vitany, marina mafy raha iny ny filoham-pirenena aty andafy aty, isaky ny bout d'autoroute misokatra, ataon'ny département anankiray dia tsy maintsy tonga eo izy hitokana an'io, ary ao anatin'ny herinandro angambany izy dia reraka amin'ny fitokanana, hopitaly ery, clinique ary, misokatra daholo ny olona, lalana misokatra ary. Foot, terrain de foot anankiray. Mbola izy mianakavy ara no manao ny travaux an'io. Mbola zany hoe misy sur, tsy fantatra intsony na misy, tsy fantatro io an, na misy surfacturation na tsy hay ze ao, fa izy mianakavy ihany no manao azy ao. Donc voilà, la question elle se pose. Et elle est pertinente. Il est parti où? Qu'est-ce qu'il fait là-bas? Parce que on sait très bien, ouais, c'est l'argent des contribuables qui sera dépensé là-bas. Tantôt jet privé, tantôt avion même, miaraka amin'ny olona rehetra, fa on sait plus si c'est l'État qui dépense ou c'est lui. Il y a pas, il y a point de transparence. D'autant plus tsisy ilana transparence amin'izany e. S'il est conscient de ses engagements, de sa responsabilité, tsy tokony hiala ao Madagasikara mihitsy izy fa raha i apa 200 ny promesse zay nomeny no tanteraka. Ray ampahanjaton'ny promesse zay nomeny no tanteraka. Dikan'izany, mitombina sady azo raisina ny fanontanian'ny Malagasy hoe na aiza lery, nankaiza lery, inona nataon'i lery ihany, mitombina sady azo raisina. Satria inona ny antony? Ankoatran'izay efa nolazaiko izay, ny volan'ny Malagasy, ny volam-pirenena, ny raharaham-pirenena ny enjeu eo, ny enjeu. Tsy fantatra akory hoe iza no interim. Ny an'olona mazava daholo zany mal- hoe lasa ny filoham-pirenena nanao visite privée any Frantsa dia Ngiatsay no interim. Na raha araky ny constitution rehefa tsy eo ny filoha dia ny filohan'ny Sénat. Tsisy. Tazomin'i Lery irery ny pouvoir. Tsy fantatra izy hoe lasa aiza na lasa aiza, mitsatoka amin'ny firenena. Na ao Madagasikara ary izy. Fa sanatria hoe diso ny information hoe aty, zany analyse-ko zany tsy miteny mihitsy hoe aty izy na any an! Sao avadika ny resaka. Ny resaka eto de hoe fa maninona mipetraka zany fanontaniana zany, tel est le sujet. Fa misy olona manko mandray vilana foana rehefa n'inon'inona teneninao, tahaka ny omaly zao. Rehefa nanazava aho momba ny homosexuel, homosexualité, dia nisy nisaotra aho hoe misaotra Monsieur Fleury fa ianao mba mi-comprendre anay. Fa zay anie dia isan'andro isan'andro mahita problème e. Dia ao anatin'izay koa nefa misy manome tsiny hoe inona no resahana an'ireny. O rangahy ty e. Fa angaha ianao no nanamboatra an'ireny olona ireny? Andriamanitra anie no nanamboatra an'ireny olona ireny e. Fidiny amin'ireny olona ireny ve hoe vatan-dehilahy no entiny nefa fitaovam-pananahana vehivavy ny eo amin'ny tenany? Fidiny amin'ireny olona ireny ve hoe vatam-behivavy ny vatany nefa fitaovam-panenahana lehilahy no entiny? Dia enjehinao ve izy amin'izany? Nazavaiko tsara omaly, samy hafa ny atao hoe non obligation sy ny envie sociale, socio économique, sy ny hoe nature hatrany am-piterahana no nahatonga an'ilay zavatra. Olona bandy kely, PD kely ery, noho ny fitadiavana vola. Omaly izy manana sipa. Hita zao fa tia vehivavy lery, tampotampoka eo lery tia lehilahy. Satria omen'ny olona vola be amin'ilay zavatra. Reny ny re, reny ny repréhensible reny. Ary reny no tena manimba an'le manimba an'le zavatra le olona tokony tsy enjehina ao anatin'le fandehan'le raharaha. Ary ny ankabeazan'le zavatra le manimba lasa manimba an'iretsy le sasany ity le tendance miova tampoka ity. Tsy maintsy hazavaina izany satria phénomène, phénomène, fait de société izany ary zavatra misy ao amin'ny fiaraha-monina. Tsy azonao atao ny manao ny omboy, omboy an'ireny rahalahintsika sy anadahintsika ireny. Raisinao hoe kilema ve le izy? Tsy afaka miteny an'izany ianao. Manana ny heriserany Andriamanitra nanao an'ireny. Hoe vatan-dehilahy ity dia nasiako vehivavy ny eo amin'ny ny eo amin'ny fika. Aleo azafady aza ampidirinareo amin'izany an. Tsy afaka ny hiditra amin'izany an. Ny eto amin'ny hoe afaka manambady ve izy sa tsy manambady? Ny définition-n'ny hoe atao hoe lehilahy ve dia noho ilay fitaovana entiny sa le vatana? Débat anankiray zany an! Ka raha ohatra izy hoe vatan'ny vehivavy, mitondra fitaovana lehilahy izy, de manambady an'le lehilahy mitondra fitaovana vehivavy, ka miteraka ry zareo, inona ny olana? Voavaly anie zany le procréation e! Ny lahy sy ny vavy. Ka inona no nanenjehanao azy? Sa nga ianao no nanao azy? Zay le izy. Ka tiako préciser-na tsara manko iny fa manjary ohatran'ny hoe lasa misy problema be. Fa le eto an'le tena samy escrime samy escrime no miaraka. Iny kosa tsy milamina ireny bainina azafady a, tsy milamina. Samy lavaka samy lavaka no miaraka. Tsy mety izany. Fa le fitaovam-pananahana opposé, ny iray le lava, ny iray lavaka, ireny ihany no afaka miteraka jusqu'hatreto aloha. Lasa izy lery, zany ve sisa le fitediavana sy le firesahana momba an'le filoham-pirenena? Any amin'ny any aminareo any hono lery. Baina. Zay ve sisa hoa le izy? Any lery. Ah, za tsy nanara-maso an'i lery io an. Ka rehefa ianao nataon'ny vahoaka hoe lery izay dia tadidio fa very tanteraka sady tsy hitako e. Boay kely tena, za aloha miala tsiny e. Eny le izy hoe nandalo teo am-pelatanako angamba no hitako eo an-tokotany isan'andron'andro taloha, za tena sarotra amiko. Vu ny zavatra processus nahatongavan'i Andry Rajoelina teo, ny hiantso an'i Andry Rajoelina hoe président. Tena sarotra amiko zany. Tsy afaky nisy olelaka am'zany aho. Manahirana be anie le mieritreritra an'le hoe misy amiral, contre amiral. Tokony ho ray aman-dreny lehibe afaky ny hiteny hoe tsy mety zao zavatra mitranga zao. Tia ny prometiavana, tia ny tonga. Ohatran'ny mba hieritreretana hoe zany le vao maraina ianao, commande mofo gasin'ny Analamahitsy ianao le vao maraina be iny. Amy 5:30 maraina, satria ianao hiala ao an-trano zany amin'ny 6. Milahatra mihitsy de ely maka, tsara manko le mofo gasy indraindray, sotroina amy kafe. Mofo galina tranomanga zany io. Milahatra makany dely io zany, milahatra an'le mofo gasy. Non i Rahery. Tonga avy any Rahery, tsy nisy ozy izy le mofo gasy tetsy ampita fa teto ampita any vidy, tonga de refusé. Tonga de tezitra ianao. De ohatran'izay koa ty zavatra ty. Ny zavatra prometiavana, métro, tramway. Tsy misy intsony ny délestage. Inona ny zavatra tonga? Ny délestage may misy, ny jiro may lafo, ny lasantsy may miakatra. Vita kabary. Tsy mofo gasin'ny tranomanga ny entin-dRahery. Tsy mofo gasin'ny tranomanga ny entin-dRahandry. Rajoelina io zany. Fa mofo gasy tetsy ampita. Ary tsy vitany hoe ratsy fa lafo. Vidina lafo. Zany ve le tsy mofo gasy nentin'ny lafela ty koa le tena tsy mety mihitsy zany ataon'ny lahy zany. Ny tiako hohanina ty mofo gasin'ny tranomanga. Ny tadiavin'ny Malagasy de tramway, métro, tsisy délestage, mora ny lasantsy, zay ny prometiavan-drangahy. Fa tsy ny hoe isaka teteky, isaky ny misy fety kely, misy break kely, de tsy hitanareo menakavy. Parady amin'ny selfie, zany zay raha raka vakansy e. Tsy manana droit ana vakansy mihitsy rangahy. Satria ny firenena tsy mandeha amin'ny zelônina. Ao ary rangahy tsisy mandeha amin'ny zelônina. Fa zao kosa aloha e. Tena miteny an-drangahy. Fa rangahy raha ohatra hoe maka vakansy 2 volana, tena manao fety amin'ny Malagasy. Tena tairo fa fety be ozy ny gasy. Aveleo hiteny libre anie reo Malagasy reo, mais liberté d'expression sy ny liberté de manifester de ho hitanao ny fisehony. Tena sahako manao fanamby aminao ry Andry Rajoelina. Fa aman-tapitrisany no mameno an'io Analakely io, aman-tapitrisany. Sahako miteny anao an'izany. Ataovy tonga any aho de manangona vahoaka. De avy eo aho sambory, tsy olana. Raha sahy ianao, asiako défi mihitsy. Misy convention ifanarahana. De vita le manifestation de samborina, tsy maninona. Raha sahy ianao hoe io liberté d'expression. Je tiendrai une demi-heure de discours. Mila anahy ho tonga any Madagasikara manko nareo de tairo ary e. Tairo. Mais une demi-heure aho miresaka amin'ny vahoaka mpanaraka ahy eo Analakely. Autorisé, encadré par les militaires. Raha sahy ianao. Tsy ho sahan'izany mihitsy io. Tsy sahy io satria fantany fa feno. Ary tonga dia aman-tapitrisany mihitsy ny tonga ao. Tsy noho i Fleury ny hatongavan'ireo vahoaka ireo fa noho le liberté tediavin'le vahoaka. Te hampiseho izy ny fahatezerany aminao. Il aura pas le courage de faire ça. Te hampiseho izy ny fahatezerany aminao. Te hampiseho izy hoe mila liberté. Manahirana an! Ka zay hoa, mipetraka tsara, azo raisina sady mitombina le fanontaniana hoe lasa aiza i Lery, inona nataon'i Lery eo? Dia ny valiny aloha aty amiko, tsy fantatro hoe aiza no misy an'i Lery, aty ve Lery sa any aminareo any? Alefa an'ity hira ity ahako karazana ohatran'ny hoe solidarité amin'ny zavatra rehetra. Misy kabary ity an, ary tena za zany raha nanohana sy nanampy an'ingahy Emmanuel Macron tamin'ny élection dia tsy nieritreritra aho hoe misy valeur izay recherche-avany mba hananako koa satria tsy niandry azy niteny an'izany aho an, dia efa niteny aho tamin'izany andro hoe ny ahy je voudrais que Andraso aloha an! Azafady tompoko an! Azafady an! Azafady ô! Azafady tompoko, tady an'ilay izy aho manko. Ny teniko tamin'izany dia hoy zaho hoe ny fiainako an dia aleoko hoe maty niaro cause noble noble anankiray toy izay maty amin'ny tsisy dikany. Je voudrais que ma vie sert à quelque chose. Et autant pour ma mort aussi. Zay le izy, en d'autres termes. Ka andraso ho alefako eto le izy dia ho henointsika ohatrohatran'izay manko le izy. Ses élèves leurs croyances, de ces humbles qui se remettaient mille fois en question, comme pour secours, sur la liberté d'expression et la liberté de conscience qu'ils préparaient depuis juillet. La liberté d'expression et la liberté de conscience. Ny olona efa lasa lavitra amin'izany aty a Frantsa aty, fa mbola misy ihany ny problème. Ny any Madagasikara anefa tena miembotra lavitra mihitsy amin'izany ka lasa lamaody ny manaja managadra mpanao gazety. Ary io ezahana apetraka aty a Frantsa izy io satria le système gasy io. Zay no mahatonga an'le hoe fitoriana an'i Fleury Rakotomalala. Torio any rangaha ampangino any io an! Ce sera vraiment dommage eh! Ny justice frantsay hanome raison olona ohatran'izany. Mety ho scandale mihitsy zany aty. Mety ho scandale hoa. Ndao henointsika ilay tenin'ilay filoha an. Était de cela. De ces professeurs que l'on n'oublie pas. De ces passionnés capables de passer des nuits à non professeur. Aussi, ne pouvait-on trouver meilleur endroit que la Sorbonne, notre lieu de savoir universel depuis plus de 8 siècles, le lieu de l'humanisme, pour que la nation puisse lui rendre cet hommage. Samuel Paty aimait passionnément enseigner. Et il le fit si bien, dans plusieurs collèges et lycées, jusqu'à celui de Conflans-Sainte-Honorine. Nous avons tous ancré dans nos cœurs, dans nos mémoires, le souvenir d'un professeur qui a changé le cours de notre existence. Vous savez, cet instituteur qui nous a appris à lire, à compter, à nous faire confiance. Cet enseignant qui ne nous a pas seulement appris un savoir dans chaque école, dans chaque collège, dans chaque lycée. Nous redonnerons aux professeurs le pouvoir de faire des républicains, la place et l'autorité qui leur reviennent. Bon, tsy hitako le izy a, fa ny zavatra teneniny de hoe za tsy mitsara ny zay mety problema sy ny conséquence fa ça me dépasse pour l'instant ny amy resaka Samuel Paty. C'est vrai que j'ai exprimé mes sincères condoléances. J'ai aussi tsy fantatrareo manko, ny zanako nianatra tao Conflans, tao amin'io école io mihitsy, zanako lahy roa lahy nianatra tao, donc ataoko automatiquement j'ai de la sympathie pour les enseignants, les profs de l'école en question. Fa ny zavatra tena nanohana anahy tamin'ny teniny Andriamatoa ny filoha Emmanuel Macron, ary hoy aho hoe tsy maintsy ho zaraiko amintsika Malagasy, dia ny teniny hoe: "Je voudrais aussi que ma vie en tant que vivant sert à quelque chose autant que ma mort." Zay foana no efa noteneniko teto hatramin'izay, ary zay no tsy mahatonga anahy tsy matahotra. Quand vous avez le Seigneur en vous et avec vous, vous n'avez pas peur de mourir. Tsy matahotra an'izany ianao. Ny sakaletaka amin'ny finoana, ny olona marivorivo saina amin'ny finoana no matahotra no faty. Tadidio izay teniko izay. Rehefa mino ny zavatra ataonao ianao fa miankina amin'Andriamanitra ianao, tsy matahotra an'izany ho faty izany ianao. Manaova soa, faites en sorte que votre vie et de votre vivant vous servez à quelque chose. Fa tsy hoe vous servez à quelque chose manao zavatra ratsy ho an'ny fiainam-bahoaka, manimba ny fiainam-bahoaka, manapotika an'ilay firenena. Tsisy olona anjely. Ça c'est vrai. Na izaho zao ara tsy anjely. Tsy afaky ny hizesta amin'izany akory aho. O mbola ino tratran'ny fakam-panahy manao PMU? O inona tratran'ny fakam-panahy ndao mandona kely whisky, bière rehefa avy eo, divay indraindray. Fa misy zavatra tsy maintsy ataonao eo amin'ny fiaraha-monina dia ny fametrahana fiaraha-monina soa, tsara, milamina, ao anatin'ny fahazavana, transparence no tiako tenenina eto. Et en France hoy le filoham-pirenena, les lumières ne s'éteignent jamais et je partage. Je suis d'accord. Maro ny mahafantatra ny dikan'izany fa raiso arakarak'izay itenenako azy izay, les lumières ne s'éteignent jamais. Donc ny lalan'ny fahazavana zany n'aiza n'aiza misy an'io, n'aiza n'aiza ametrahana an'io ka tokony hahazo an'io ny Malagasy dia ao aza io. Telle est ma lutte et pour ça j'ai pas peur de mourir. Voaraiko ny menace-nareo, ho avy aho amin'ny fitsarana amin'ny 30, atrehako tsara izany dia ho hitantsika eo. Fa ny Malagasy dia sakaletako hono, sao dia toriany ao, Sao de ataony an'izao mam ô ry olona e, zany e manana ray aman-dreny any Madagasikara e, ny reniko anefa 80 taona mahery e, ny raiko efa 80 taona mahery koa e. Asa angamba noho izao asa ataoko izao no mahabolangina ny raiko mbola mandeha tongotra be rabainina. Hoy, mahavita pratiquement 5 kilomètres par jour. Nanao rugby zany taloha. Rabofy mbola en forme. Na dia efa antitra ary. Tsy nareo irery no manana fianakaviana any Madagasikara. Tsy anjaranareo ny miaro an'azy ireny fa Andriamanitra. Araka ny teneniko, teneno foana ny olona, tandremo, tandremo izao. Zao zao manjary tsy afaka mivoaka ny trano intsony hoe izaho no mitondra tomobile satria noho ny ity le hoe tandremo, tandremo. Efa mamaly foana aho hoe tsy izaho anie no miaro ao fa Andriamanitra e, tandremo, tandremo. Amaranako ny resaka dia izay hoe ry Malagasy a, s'il y avait seulement une dizaine ayant cette mentalité, mino aho fa lasa lavitra tsika. Mahasahy mamaky batsilana, mahasahy miteny hoe ty ary za e, ohatran'ny nataon'i Rolly iny, ty ary za hozy Rolly e. Moi j'admire hein, je l'admire hein. Zavatra teneniko amintsika dia izao, ny tanjona hitazomana an'i Rolly ao anatin'io figadrana io anie dia ny tsy andehanan'i Rolly aty an-dafy e. Mba malalà ary maizy nareo mamaky teny. Témoin principal amin'ny zavatra maro Rolly. Merci. Tsisy midina an-dalambe akory nareo mi-réclamer nefa le olona miaro ny liberté, miaro ny fiarovana ary ny fandehanan'le firenena. Tsy maintsy nisy diso tamin'ny fiainany. Fa ndre zato nataony, ino izy fa nanjohy nanampy an'i Ravalomanana. Dia misy olona tsy maty voalavo an-kibo, tsy mahavita akory na mamela heloka nefa milaza isan'andro any am-piangonana. Isan'andro dia any am-piangonana. Fa rahampitso izy manoratra Facebook, petahany foana Rolly. Petahany Berija. Mba menatra tsika mianakavy e. Ianao io ve dia mbola tsy diso tamin'ny option na choix politique anao? Ianao ve dia tsy mieritreritra fa tena manakotsako ary miasa saina mihitsy Rolly ao Antanimora ao sy ry Berija sy ry Johary Ravoajanahary sy ny tariny hoe tena namelona zana-baratra tsika ity tamin'ity a! Ny vavaky ny olona ory ohatr'izany ve dia nareo mieritreritra fa tsy henoin'Andriamanitra? Dia avy koa nareo manameloka an'le olona foana dia manenjika an'le olona foana. Satria ve nareo tsy azon'aloka, tsy ho azon'o aloka mba hajanony manomboka mason'andro androany izany. Ndry iny izy nanampy an'i Ravalomanana. Nieritreretiny hoe ato no mety hanadio an'ilay firenena. Tonga tao izy ay, il n'est même pas le bienvenu parmi la troupe de Ravalomanana. Mbola misy team ihany manaratsy anazy sy manenjika anazy hoe nina ny fatiny izay. Rahoviana nareo no tonga amin'ny fitondrana raha zany no filozofia anareo? Nina ny fatiny Johary. Tena miteny aminareo marimarina fa ao am-pigadrana ao izy, tena manakotrako ary miasa mihitsy ny sainy hoe tena nidiran-doza tsika. Karakara an'ity boky ity. Eo le izy ary eo izy manomboka mangataka famelan-keloka, avelao ny helony. Aza manendry desy. Aza manendry desy, tsy mety zany. Hoy le raha namana, tena misaotra anao aho ozy izy fa namana fa tsy mbola akama izy. Tsy haiko na mety akamako izy fa miafina amin'ny pseudonyme. Misaotra anao aho ozy izy fa tena mahafinaritra nataonao tamin'ny Siteny. Satria rehefa maty ny maman'ny Siteny, anisan'ny naheno voalohany aho. Même pas une heure après de tonga de fantatro, tonga de natsoko izy, taitra be mihitsy izy. Mbola mitomany izy, pour vous dire, mbola mitomany izy no natsoko tamin'ny téléphone normal. Ça coûte de l'argent, hein. Bon courage le roa mamangy amin'ny fahoriana. Hitako niakanakana izy, fa à la fin izy misaotra rahalahy, ohatran'izao, misaotra hoa te tsy izany isaoranao fa bon courage ianao. Nanao publication avy eo de hozy le namana hoe tena misaotra anao, monsieur Fleury, fa ny zavatra tokony, ny zavatra ataonao io no modely. Izay ny tokony zavatra arahana. Dans l'adversité, on ne doit pas se sentir en ennemi. Sauf le olona hoe namono olona ty olona ty, tsy azonao raisy tanana satria ny tanany misy-ndraha. Zany impardonnable zany. Fa nga raha tsy mitovy hevitra zay sy teny, fanao menace zay sy teny, aza adino fa samy sportif zay. Izy nanao judo, za sady nanao aikido, nanao karaté. Fa tsy izy le ray karaté do a, karaté kaly ty fiteny e. À un moment zany sportif zany tsy maintsy malala hoe vita amin'ny maty zany fandray tanana ny joueur, fandray tanana ny combattant. Marina fa mbola manao ny lalana politika manaraka ny Andry Rajoelina izy tsy mety amiko. Fa ao anatin'ny hasarotana de tsy maintsy mahatsiaro ny ory ianao. Na inona na inona zavatra tsy itiavanao an'iny olona iny. Mafy tamiko anie zany nandeha hoe andeha hifamela heloka amin-dRavalomanana zany. Mafy anie ny nataon-dRavalomanana anahy 2000, entre 2000 et 2006 e. Mafy tena lazaiko anareo zany. Tsy hahavita tantara an'izany eto aho fa mba tsy nanaiky mihitsy ny vadiko andao hifamela heloka. Verenany indray le izy aty aoriana, miala tsiny aho. Rehefa mifamela heloka de mifamela heloka. Zavatra hafa indray ataony indray le izy avy eo. Bon, iny moa anain'ny rahalahy iny. Za aloha tsy zanaka Ravalo ka andeha hanao hoe za zay mianaka, anain'ny rahalahy iny. Tsy haiko, mety ho samy olona mivavaka, mety voaregle ihany zany, mety tsy voaregle. Fa zay ny fandehany aloha. Bon, hihaino an'ity hira ity tsika dia samy maka saina, tapahako eny antenatenany le izy satria bedin'ny YouTube tsika. Is it getting better? Or do you feel the same? Will it make it easier on you now? You got someone to blame. You say, one love, one life. When it's one need in the night, one love, we get to share it. Leaves you, baby, don't care for it. Did I disappoint you? Or leave a bad taste in your mouth? You act like you never had love. You want me to go without. Well, it's too late tonight. To drag the past out into the light. We're one, but we're Tsy maintsy tapahana satria bedin'ny YouTube tsika. Ndefa anankiray tsika tian'izay dia tapahantsika ihany koa satria hitanareo ary fa ny tapahan'ny YouTube sady. Hitanareo fa ny tapahan'ny YouTube re. Non, j'ai pas terminé, YouTube a coupé. See the storm set in your eyes. See the thorn twist in your side. I'll wait for you. Sleight of hand. Ndao ary. Sipa mandidy no voatifitra eny am-panidinana. Jono mitsingidina io fa ela mihitsy nefa tiany hidirana. Io tsy fandirana, samy voky satria samy nihinana. Rehefa mikaly aloha de gasy manatafanginana. Ao, ao, fa vao namelatra izy de fa lela la la. Ikopakelatra izy fa eo la la la. Fa vao namelatra izy de ikopakelatra izy fa eo la la la. Aizany la la la, fa ho faneo la la la. Ooh, yeah. Ayo. Sipa manidina io, asangazy efa nambinana. Matoa tafidina efa nafandrika ray tao am-pandrinana. Hamory fianakaviana avy eo ny tanana ankavia. Be fifanandrina fa ray mitsapa-panadinana. Fa vao namelatra izy de fa lela la la. Ikopakelatra izy fa eo la la la. Fa vao namelatra izy de ikopakelatra izy fa eo la la la. Yeah, aizany la la la, aizany la la la. Fa eo la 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 la. Ayo, Sipa manidina io tsofetra nisam-pifanina. Tsy mividy fihodirana fa vola nisan'ny tapakila. Tsy de hoe voavidy izy fa zay tiany de akany fia. Tsy miresaka kely izy raha malaza azy ny masom-piany. Fa vao namelatra izy de fa lela la la. Ikopakelatra izy fa eo la la la. Fa vao namelatra izy de ikopakelatra izy fa eo la la la. Aizany la la la, aizany la la. Fa ho faneo la la la, faneo la la. La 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 la, yeah. Yeah. Sipa manidina io, misambotra azy tsy de manahirana. Malemy ohatran'ny taratasy ela matoa idirana. Matoa fidiriny de misy zavatra tiany hosokirina. Misy mangirana toa sarotra raha ihodivirana. Fa vao namelatra izy de fa lela la la. Ikopakelatra izy fa eo la la la. Fa vao namelatra izy de ikopakelatra izy fa eo la la la. Aizany la la la, fa ho faneo la la la. Aizany la la, aizany la la. Sima, sima, sipa manidina io. Tondray tantely raha te hanandrana ingidina io fa sima, sima, sipa manidina io. Maminy tantely fa marary ko voatsindrona io. Sima, sima, sipa manidina io. Tondray tantely raha te hanandrana ingidina io. Sima, sima, sipa manidina io. Maminy tantely fa marary ko voatsindrona io. Aleo anidina io fa ty sisa tiako tsipihana. Leo ipitsihana izy zao fa tsara velatsiana. Fa hoe mbola be ny azy kianja mba tiano tsy tiana. De zao le zaza diany zao sanaraka ny tiana. Aleo anidina io fa ty sisa tiako tsipihana. Aleo ipitsihana izy zao fa tsara velatsiana. Fa hoe mbola be ny azy kianja mba tiano tsy tiana. De zao le zaza diany zao tsy anaraka ny tiana. Merci Bolo a. Miala tsiny fa tonga de nitapahany YouTube ny le fandaharana teo, satria araky ny teneniko antsika teo hoe surtout zao reny YouTube reny zao tena mafy be ny droit an'ireny a, satria anisan'ny artiste matanjaka eran-tany reny YouTube zany, tena henjany zany. Raha tonga amy Stade de France zany, 6 volana aloha fividianana billet feno hipoka, anisan'ny henjany zany. Bon, nalefako moa ny hira iny fa mahafinaritra le izy a, mety mbola alefako koa any amy farany, tsy problemako zany. Bon, hiditra amy resaka collecte solidaire tsika. Ny collecte solidaire dia manomboka le 1er no miala tsiny tokoa no manatitra nareo a, satria le tompotrano tsy eo raha tsy amy sabotsy, zany hoe ny lahady zany manomboka, tsy haiko na 1er na inona ny lahady, fa manomboka lahady no manatitra ianareo. Isika mianakavy zany mitandrozotra manatitra. Mba iangaviana re tompoko, mba tonga de ataovy bien ficelé tsara fotsiny le paquet, de mba soratana hoe zao aby ny eo anatin'le izy, raha mba mety re tompoko, satria tsy afaka manao tana maro noho ny Covid, fa zay tanana disponible eo amin'io andro io no manao am'le izy. Raha maheno le rahalahy mikarakara an'le carton, de dikan'izay zany tokony ho tonga any amin'io toerana io le carton, na tsy haiko mbola mifampiantso tsika am'le organisation, fa sao zany misy mieritreritra hoe conteneur ray no azotsika, carton 5 gros comme le frigo zany, lavany iza zany no men'le tompona remorque na conteneur atsika. Ary tena partie kely angamba ny carton anankiray no apetrako Antananarivo, satria raha maheno ianao am'izao fotoana izao hoe misy moa miteny foana hoe aza tononina ny anarako zanako izy, fa ahoana moa no tsy hanononana ny anaranao ry neny a? Rehefa manetry tena be loatra koa dia manjary ny olona no ohatrany hoe, bon, azonao ny tiako tenenina hoe tena ni-insiste mihitsy ny ray aman-dreny Arlette Ramaroson teo, fantatrareo fa izy no filohan'ny Monde Justice any Madagasikara. Miasa ny olona zany, miasa ny olona zany tompoko, ary mahafoy harena. Ce qu'elle gagne comme retraite, bien sûr en tant que fonctionnaire international, za ndray no mimenomeno hoe neny a, oka aloha aza taperina ny volanao, tsy manaiky mihitsy izy, ay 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 ay, tsy manaiky hoa. Neny a, zay manko ny fiantsoko azy. Mijanona ianao ao an-trano fa aza mi-s'exposer amin'ny coronavirus io, mbola lasa ihany izy, tsy manaiky mihitsy raha tsy mandeha mizara tantôt vary, sakafo, akanjo, kiraro. Marary ery ny fony ao, maheno indray izy hoe may Manarintsoa Isotry. Tsisy ninona nataon'le fanjakana, tsy izy niteny an'izany kosa aloha fa izaho, satria za nanao enquête, nanontany aho hoe: "Oranao re, da inona le ty, inona raha zoko nataon'le fanjakana manampy an'le vahoaka may trano ao Manarintsoa Isotry?" De hoy ny olona hoe: "Ohatran'ny fananina le izy, monsieur Fleury a, ohatran'ny dioviny dralahy daholo le hoe Malagasy mipetraka amy sisin-dalana, sasany domina amy bulldozer, sasany domina amy fandorana," ohatra zareo. Eny e, zany aloha eo ihany aho, fa misy fanampiana ve tonga any aminareo? Tsisy. Marary ery ny foniny iny. Inona natao an'ireo olona ireo, ry zanako? Ny orana efa ho avy. Mba miangavy ianao izy, miangavy mihitsy a, mba hametrao ho an'Antananarivo hizarana ho an'ireo olona ireo. Zay no anaovako antso avo hoe ho avy ny compte ny monde justice any Madagasikara, azonareo atao no mandrotsaka sy mandefa direct any amin'ny monde justice any Madagasikara, am'izay misy transparence kokoa, fa tsy mila mandalo amin'ny Fleury Rakotomalala, fa manahirana ny mieritreritra an'izany, satria na izaho koa ary sahirana hoe mandray eto de ino indray any amin'ny poste de alefa ary, leo ihany amin'ny farany, na de hoe vola fahasoavana ary reraka, tsy arako le izy satria milahatra eo amin'ny poste eo ela be, fefak'adiny, 20 minutes, 30 minutes, ça bouffe mon temps quand même. Fa na izany hatrany, misaotra anareo be dia be hoe ianareo mpanampy tsy misorona sikim-ponitra amin'ny zavatra tokony atao ka mampitsiky kely e. Tsy voavidintsika anie reo olona le indraindray manko ataon'zareo film le izy, de tsy azontsika atao manko ny manao publication ana hoe tsisy autorisation de alefanao publication ny sarin'ankizy azonao, de tsikitsiky ery le ankizy teo zaho hoe zao fitsika izao tsy voavidy vola, tsy voavidy vola mahakarena tompoko. Et vous ne savez pas combien ça fait plaisir hoe olona ao anaty fahoriana, olona mitomany, olona malahelo mahazo an'le jus kely, mahazo an'le ronono kely sotroina fahanan'neny, tsikitsiky le zazakely 4 taona zay ohatran'ny zaza 2 taona lehibe. Tsy alahelo ve ianao am'izany e? Tsy alahelo ve nareo am'izany, ry Andry Rajoelina? Aiza ho aizan'izany nareo, ry Pierre Bleu? Tsikitsiky mahafinaritra tena tohana, sady faly ianao hoe nahavita zany maivamaivana, fa mahafantatra anao hoe tsy ampy, tsy ampy ny zavatra nataonao. Ary zay le tena mankarary, manaikitra anao mihitsy, tsy ahitanao tory. Ny vavaka atao de hoe: "Meo fahasalamana, meo hery a Jesosy, ahafahako manatanteraka ny irako." Iraka zany e, tsy ny olona natao tsy voahiraka no hoe andeha hieritreritra anao tsara soa ny mpiarabelona aminy. Ny sasany olona zavatra hafa ny maniraka azy, andeha handroka sy handrombaka ny haren'ny Malagasy, ka mahafinaritra azy ny mandalo amin'ny katokatona, mijoalajoala, manosy ny Malagasy, maty ny Malagasy, mbola tsy migadra izy. Mivavaka ary Christine, tsy tsara anao aramatoa. Fa raha olona tena ao anatin'ny finoana ianao, ianao mihitsy no nanatitra ny vadinao tany Antanimora hoe migadra ianao fa tsy mety zao. Eo anatrehan'ny rariny sy ny hitsiny sy ny marina sy ny finoana. De tsy azonao atao mihitsy zany, ramatoa Christine, hoe olona namono olona no tehirizinao ao tokantranonao ary miara-mandry aminao. Tsy azonao atao zany. Ary l'izy tsy hoe misy circonstance atténuante fa nambamboarina daholo ny film mba tsy hampatonga an'le ranamana, ny vadin'i Christine, tsy higadra. Fidina ny ain'olona. Manahirana be. Ka eo tsika zany amin'ity zavatra teneniko ity hoe manao collecte solidaire ny akama aty a Frantsa amin'izao fotoana izao. Mba ataovy zavatra tonga dia mahadiavolana an'ilay zaza, an'ilay tsy manan-tsiny an'i Madagasikara ny zavatra atolotrareo. Vovo-dronono. Jereo tsara ny daty sao dia efa lany daty akaiky satria eo amin'ny any amin'ny volana desambra ireo entana ireo no miainga. Ao moa ny sasany handefa vola dia omeko anareo ny adiresy fa aleo re re olona tsy aty amiko ilay izy no alefa. Fa za zany tant que je ne hoe mbola azoko éviter-na ny tsy mandray vola direct avy any aminareo dia éviter-ko mihitsy. Efa manana tompon'andraikitra ara-bola ny akama dia any no alefanareo ilay izy. Ny kaonty moa mbola tsy voasokatra dia eo tsika zany zao. Azonareo atao hoe vola no alefanareo dia hividianana vovo-dronono. Tena hoe ankoatran'ny akanjo zany an, dia sakafo mahavelona. Mandefa compote tsika. Compote tsy mora lany daty. Ny compote-na compote ho an'ny ankizy zany an. Vovo-dronono, mba le zavatra tsara alefa fa tsy hoe c'est quoi dépenser 20 euros? Mba miafy kely, tsy mitifitra beksa aloha sy tsaky. Rehefa mividy an'le beksa manko dia tsy maintsy misy tsaky. Dia ajanona aloha ilay izy sabotsy anankiray dia alefa any Madagasikara. Tonga mitandrozotra any Gambe manatitra ny zavatra tokony aterina. Rehefa mi-critique koa anie e, rehefa manao observation ohatran'izao dia ilaina koa ny manao. Hoe ampisehoana ny olona zany fa io tsika efa manao. Zao an, ny zavatra tiako ampitaina amintsika zany hoe, tsika moa zany de miezaka ny hoe ny akama sady parti politika, ankoatra ny maha sosialy azy zany, misy branche tena politika, miandraikitra amin'ny politika sy ny stratégie politika mihitsy ao amin'ny akama. Fa izao e, n'inon'inona travail de coulisse ataonao, n'inon'inona lobbying ataonao, tant que votre personnage, votre personnalité, votre groupe ne soit pas connu, dia aza manofy hoe hisy olona hanampy anao. Ça ne se fait plus comme ça et d'ailleurs ça n'a jamais été comme ça. C'est vous, c'est nous qui devons commencer le plus gros du boulot. On réussira, on va réussir. Vitantsika ilay izy. Là, zany hoe tsy maintsy ny zavatra ngeda be tokony atao zany ny étape voalohany, dia ianao daholo no manao azy na ny groupe-nao, ahafahan'ny olona miherika sy mijery any aminao, ah, ils sont sérieux dans ce groupe, ils sont sérieux. Ils avancent, ils travaillent et leurs observations sont pertinentes et en même temps, ce sont des gens qui donnent des solutions aussi. C'est bien beau de critiquer Andry Rajoelina, c'est trop beau, mais c'est pas suffisant. Faut aussi donner des solutions parce que là, il s'agit de la nation, de son peuple, de notre population, de la population, de nos compatriotes. Ils sont dans la pauvreté, il faut les aider. Ampisehoana amin'ny manodidina, amin'izao tontolo izao fa dieny izao mbola tsy eo amin'ny fitondrana ianao dia efa mahavita zavatra. Fa tsy hoe lasa mandeha manao tsy vitan'ny palabre intsony izany amin'izao fotoana izao e. Action, action, action. Rehefa tonga ny fotoana hoe reconnaître-avan'ny olona ny zavatra ataonao dia facile ny mi-presenter ny candidat izay mety ho tohananao na izay mahadiavolana ny sainao. Voilà le gros du travail. C'est le travail, ça ne peut que inona izy teo, c'est le travail, travail, il n'y a que le travail qui paye. Et on doit commencer par là. Autrement, c'est pas la peine. Ataovy, alefaso ny collecte solidaire antsika, aza adino fa antsika koa efa mandeha amin'le deuxième phase n'le procès, mandeha ny procès, ho avy tsika. Vous savez, à un moment, j'ai dit: pourquoi ne pas fixer un budget? J'étais impressionné quand j'ai discuté avec mes collègues ivoiriens. Je vous avais dit hoe nisy procès teny Saint-Denis, de za nanatrika teny. Ils ont dit, vous savez, parce que j'ai vu zany le fandehan'le zavatra teo amin'le bistrot feno an-drareo. De on m'a demandé: qu'est-ce que vous voulez boire? C'est dans mon budget, quand j'étais là-bas, j'ai pris du café. C'est vrai, ah, vous pouvez prendre un déjeuner complet, hein. Mais non, j'ai tena tsy maintsy mitsitsy ny budget ny tena satria tsy vita moramora ty. Betsaka ny engagement. Moi, j'ai dit: non, un café me suffira largement. Ah ben, vous avez tort. Angambany efa olona teo amin'ny 25 teo na 30 mihitsy ary mahery angambany. Arrive le moment de payer, j'attendais mon addition, je l'avais pas vu. Et j'ai demandé l'addition, s'il vous plaît, tout a été déjà payé. Et j'ai demandé à mon collègue: eh, dis-moi, qu'est-ce qui se passe? Qui c'est qui a payé? Eh, mais tu sais pas? On a eu une cagnotte, hein. Mais une cagnotte. Comment ça? Ben nous, on cotise au minimum 100 euros pour notre cause. Hein? Estomaqué. Tu sais, même les Drogba et tout ça pour notre cause, et nos footballeurs, ils participent, on n'a pas de soucis financiers. Hein? Hein? Eo indray ianao zany de miverina amin'le huître misy anao zany hoe e aiza ho aiza an'izany le Malagasy e. Ny indray zany budget illimité. Aiza moa le avocat tsy à l'aise amin'le plaidoirie sy ny karazany. Itsika se construire un budget de même pas 10 000 euros, on souffre. Et on n'est pas certain. D'y arriver. On doit tous les jours mobiliser, sensibiliser. Izany hoe ianao izany manambany ny Afrikana, fa ny Afrikana efa lasa lavitra be amin'izany atao hoe intérêt général. Efa lasa lavitra be izy e! Raha mandroso lasa lavitra be Côte d'Ivoire rahampitso, de aza mihanahano satria la matière, les matières sont là, les ingrédients sont là. C'est cette conscience. Za mila manampy ny hafa. Ils sont conscients de ça. Ny Malagasy aty an-dafy, raha sanatria ianao mandondona amin'ny varavarana, tsy ahoana izy. Ah, zay tsy dia mifandray amin'ny Malagasy zany an. Za kosa aloha tsy afeniko fa tena nanao an'izany aho. Ary ifonako amin'ny Malagasy ray rà amiko. Nanao an'izany aho talohan'ny taona 2006. Fa nisy zavatra nitranga tamin'ny fiainako dia voatery, tsy hoe voatery fa teo aho no nanomboka nanana conscience hoe gasy aho ary tena malagasy aho. Ifonako izany iny fa diso koa aho amin'iny. Tsy mbola nandeha tamin'izany hoe sare malagasy izany aho. RNS izany fa adiko izany. Tsy mandeha amin'izany aho. Fety gasy e, fety malagasy e, non. Ifonako tanteraka iny. Ah, zay tsy mandeha, tsy mifandraindray amin'ny malagasy zany e. Ah, Ray Andriamanitra. Vous pouvez pas être pire que moi. Dans ma tête, je disais, je me dis, fa tsy milaza. Tiako lazaina amintsika izany hoe collecte solidaire no ataontsika ho an'ny vahoakantsika any atsimo, marary izy ireo, mahantra izy ireo. Rehefa niteny an'izany aho tamin'i Madame Arlette dia hoy izy, volontaire hoy izy handeha hizara an'izany any Toliara. Izay nefa ny amin'io mbola vao mitady olona ankoatra ny mpitondra ny entana. Ny olona voahiraka no manao sy manao volontaire ohatran'izany. Fa ny olona tsy voahiraka dia hoy izy hoe za mbola miasako, mbola manana rendez-vous aho amin'io. Tsy nieritreretiny akory ny hazandany, tsy nieritreretiny akory ny fahasalamany, fa hoy izy hoe volontaire aho ry anaka hizara an'izany any Toliara. Dia hoy aho hoe karakarao ary ny réseau ny fiangonana katolika sy ny FLM. Hitanareo? Tsy mila akory ny akama no misehoseho be hoe ahoana. Fa raha ny an'ny hafa, ah tsy maintsy anaovana le polo an'ny ianona. Tsy maintsy anaovana, ny an-drahalahy moa t-shirt fa tsy polo ohatran'ny an'ny akama. Tsy maintsy anaovana le t-shirt amizay hita eo le fusil an'ny anona. Mais non. Fantatry ny olona foana ny voa tsara sy ny voa ratsy. Hain'ny olona ny manavaka an'izany. Taoriana. Mihaino tsara ve nareo e? Salama tompoko! Manahoana tompoko! Tononkira iray ahatsiarovako anao. Fony niara-nisaosana ô, vakiny sigara, naminako ny valiha, izaho sy ny gitara, lohany sisa mani. Vololonao, vololona, vololonao, vololona, vololonao, vololona, vololonao, vololona. Hitako ianao maly e, teny tratran'ny zalahiny, tsapako fa falifaly e, adinonao ny fahiny. Sento sento sorisory e, ady saina tokoa, na mijoro na matory e, ny anaranao no ato an-doha. Vololonao, vololona, vololonao, vololona, vololonao, vololona, vololonao, vololona. Tsy alahelo veloa, olombelona ihany, raha mahatsiaro ny taloha, mety ho lasa vinany. Mizara roa ankehitriny e, ny lalantsika teo, samy mahazo izay iriny e, ka ny ho avy no jereo. Ewa, vololonao, vololona, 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 vololonao, vololona, vololona, vololona. Sipa manidina io voatifitra ny fanidina, tsy mitsingidina io fa ela mihitsy efa tiany idirana. Io tsy fandrira, samy voky satria samy mihinana. Rehefa mijalona aloha dia gasy manaja fangina. Babona mela tsisy efa lela lala, ikopakela tsisy fa eo ela lala. Babona mela tsisy, kopakela tsisy. Kode lava lao tsara ve? Yo. Sipa manidina io voatifitra ny fanidina, tsy mitsingidina io fa ela mihitsy efa tiany idirana. Io tsy fandirana, samy voky satria samy mihinana. Rehefa mijaly aloha dia gasy manaja fahinana. Ao ao, babona mela tsisy fa ela lala, ikopakela tsisy fa eo ela lala. Babona mela tsisy, kopakela tsisy fa eo ela lala. La la la, la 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 la, ao fa eo ela la la. Aiza la la la, oh yo, ao fa eo ela la, fa eo ela la. Sipa manidina io, asanga zay fanamina. Eny ary a, fanao veloma satria efa adiny 1 sasany zay a, ka de veloma mandra-pihaona. Salut Cynthia. Et les beignets de sakay, hein, mofo sakay, hein. Aza adino rehefa amin'ny fivoriana manaraka. Bon, inona ny hira alefantsika? Andraso andefa Mazy 4 tsika. Ty ny anabaviko ty manko izy io a. Ao haitsika azy ny hafatra zany, Mazy 4 hafatra. Menanao ny hafatra zany ranabavy. Ces trois aliments ont une chose en commun. Ils contiennent un ingrédient néfaste. Ianao andalo ny tanana niany. Indraiko handainga any androany raha hitanao izy ka manontany, dia aza ataonao fantany hoe mbola tsy afaka an-tsaiko eny fona ny andro tany niarahanay, mbola tsy nisy mihitsy fotoana nampamaivana fo sy hanehoana azy. Lazao azy kanefa fa mionona hono ny fo, tsy misy tsaroana ianao. Lazao azy kanefa fa mionona hono ny fo, tsy misy tsaroana ianao. Manafatra izy aza ty fisaorana mety mba antony, tsy maintsy tomany izy ka manginy, fa tsy ataony fantany hoe mbola tsy afaka an-tsaiko eny fona ny andro tany niarahanay, mbola tsy nisy mihitsy fotoana mampamaivana fo sy hanehoako azy. Lazao azy kanefa fa mionona hono ny fo, tsy misy tsaroana ianao. Lazao azy kanefa fa mionona hono ny fo, tsy misy tsaroana ianao. Lazao azy kanefa fa mionona hono ny fo. 1600 €. Lazao azy kanefa fa mionona hono ny fo, tsy misy tsaroana ianao. Lazao azy kanefa fa mionona hono ny fo, tsy misy tsaroana ianao. Lazao azy kanefa fa mionona hono ny fo, tsy misy tsaroana ianao. Ya, akarisika handefa an'ity hiran'ny U2 ity an, dia rehefa tapaka dia tapaka. Tsy raharahantsika fa mba tena mba tiako izy ity ary ao anatin'le contexte mihitsy. Ho an'izay mizara an'le sentiment amiko dia mifampizara tsika. Ndao ary. Is it getting better? Do you feel the same? Will it make it easier on you now? You got someone to blame. You say one love, one life, one need, night, one love. Get to share. Don't care for it. Oh. Did I disappoint you? Or leave a bad taste in your mouth? You act like you never had love, and you want me to go without. Well, it's too late tonight to drag the past out into the light. Go on, but we're not the same. We get to carry each other, carry each other. Have you come here for forgiveness? Have you come to raise the dead? Have you come here to say Jesus to the lepers in your head? Well, did I ask too much? More than a lot. You gave me nothing, now it's all I got. We're one, but we're not.